Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny logité. Fa ahoana kina tandry mampafotsy andry ohatr' zao? Satria za mampiasa Blossom White. Blossom White, éclaircit votre peau. Tiny tena izy rasoir Supermax. Supermax ny rasoir mora indrindra eto an-tanàna. Ariary 500 zay lalovany malama. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty logité miaraka amin'ny Tsaradi. Tsaradi, nosy iray, tsika iray. Sanifère, le meilleur. Lay tsara indrindra e, hatramin'izay ka hatramin'izao. Socobis, manolotra anao ny logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabantsika rehetra tonga so indray atao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao amin'izao takarivany alarobia fa 12 ny volana May reto ny lohateny. Isokatra afaka valovolana ny orinasa mpamokatra siramamy na ny Sasma ao Brickaville amorona asa ho an'ny olona arivo mahery ny fisokafan'ity orinasa ity indray. Ny vondrona SADC hatreto no sehatra mpanaramaso ny 50 raisam-pirenena nilaza ho vonina andray anjara amin'ny 50 solombavambaoaka ho totosaina ny 17 May ho avy izao. Olona folo kosa no voasambotra noho ny resaka alatromby tany Imertsy Tosika mangataka ny ampitaovana ireo zandary ny tompon'andraikitra eny fotony isorohana izay tsy asandalo sy tsy fandriam-pahalemana izay. Nahatratra menaka fanorana bombe relax sandoka misy 700 mahery teny nosy be ny polisy ny alakamisy lasa teo olona 4 no voasambotra nanoloan'izany. Gadra Rola no tafatsoaka ny fonja tao Vohitany ao amin'ny commune Nejeda district Toliara ny zoma lasa teo. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nisy ny fifandonana teo amin'ireo mpanao fihetsiketsehana sy ny mpitandro filaminana taorian'ny famoahana ny voka-pifidianana tao Indonezia vokany 9 no maty ary 10 kosa no voasambotra. Ampifaliana trano no izy ny tokantrantsika tsirairay avy amin'ity takariva ity ary manasa antsika ny koa anaraka ny logité hatramin'ny fiafarany. Anaraka ny portrait isika ao anatin'ny tapany faharoa tantarana lehilahy iray mpanao irony maquillage na haingo-tarehy irony no ho tanterina aminao anatin'izany horavahiny zanam-pandarana ho ianao sy ny solitara teo ny tapany faharoa fa zao aloha hiaran'olotra aminao ny actus la une ny tena sisy ho ny andrendreny. Vavao ny fifidianana mikadiny eto amintsika ny mpanaramaso ny fifidianana izany hoe ny délégation ny mpanaramaso ny fifidianana avy amin'ny SADC. Ny vondrona SADC hatreto no sehatra mpanaramaso ny fifidianana iraisam-pirenena nilaza ho vonina andray anjara amin'ny fifidianana solombavambahoaka izay ho tanterahana ny alatsinainy 17 May ho avy izao. Heverina ho nahatonga izany fandikan-dalàna samihafa na izany aza nanambarany teo anivo ny senira ny angom-baovao izay no tanterahany ry Nandry Malala sy Stéphane Rakotomalala fa mbola misokatra amin'ireo vonina andray anjara amin'izany ny seni. Hakatoko ny fifidianana solombavambahoaka tonga indray ny mpanaramaso avy amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Anisan'ny nanamafy ny fahatongavany ny avy eo anivon'ny vondrona SADC. Nanambara ihany koa ny teo anivon'ny seni fa efa nakalesona tamin'ireo tsikera nataon'ny mpanaramaso nandritra ny fifidianana filoham-pirenena izy ireo. Misokatra amin'ireo mety ho fiaraha-miasa hafa hatrany izy ireo. Nous avons beaucoup travaillé. Noraisina ny fangatan'ireo mpanaramaso ny fifidianana. Teboka telo lehibe ny naingana entina ampanan-kery ny fifidianana ho avy. Voalohany fifanan'ny seni sy ireo manandraikitra rehetra. Faharoa ny fanatsarana ilay mpifidianana ary fahatelo farany ny fametrahana drafitra amin'ny fitaovana ampiasaina.
mety ianao ahoana ny fijerin'ireo mpanara-maso ny fifidianana ny gaboraraka hita nandrindry ny fampelezan-kevitra toy ny fifanaratsian'ny kandida ny tsy fananany antsasamanila ny kandida mpitahiry vola ary indrindra farany teo ny fahatazanana ny filoha-pirenena niaraka tamin'ireo kandida ho solombavam-bahoaka izay anisany nampikaikaika ny fiarahamonim-pirenena roy sy ny KMF Konoe. Raha tsy ahivina tamin'ny fifidianana filoha-pirenena dia maro ireo avy amin'ny sehatra iraisam-pirenena niazakazaka nanara-maso ny fifidianana. Amin'izao fifidianana solombavam-bahoaka izao, vitsy izy ireo no nanao fanambarana tamin'ny fomba ofisialy amin'ny fandraisana anjara amin'izany. Heverina hisy fandraisana tamin'ireo tsy fahatomombanana sy lesoka ary fandikan-dalàna mialohan'ny fotoana izany. Marina fa ho tanterahana ny zoma 4 Mey izao ny fampahafantarana ny fandraisana anjaran'ny SADC amin'ny fanaraha-maso ny fifidianana izay ho tanterahana ny alatsinainy 17 Mey. Andray fitenenana voalohany mandritra ny fampahafantarana ny sekretera mpanatanteraky ny SADC ary anaraka azy ny ministra ny raharaham-bahiny Zambiana Joseph Malandy. Fa eo amin'ny sehatry ny toe-karena isokatra afaka valivolana ny orinasa mpamokatra siramamy na ny SASMA ao Brickaville. Afaka amokatra hatrany amin'ny 10,000 Real taonina izany amorona asa ho an'ny olona arivo mahery ny fisokafana ity orinasa ity indray. Nampanantena fiatomboan'ny asa sy fanajana feptaona tamin'ny filoham-pirenena ireo tompona andraikitry ny orinasa. Jeredoara Sidolfa Rakotiniaina no mitondra ny andindiny baovao. Folo taona ankiatonana sy tsy namokarana siramamy intsony ny orinasa tao Brickaville. Tamin'ny taona 2014 no nisian'ny fanarahana hananganana ny Société Agricole et Sucrière de Madagascar na ny SASM izay fitambarana ny orinasa sirama sy ny kompania Vizara. Tsy mbola afaka niody ny orinasa io hatramin'izao noho ny antso-jay no sedrainy tahaka ny fitokonana lavarenina nataon'ireo mpiasa, voabahana hatramina fiarabe mihitsy aza ny fidirana nataon'ny orinasa tao maromamy. Nidina tany an-toerana araka izany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nijery fotony zava-mitranga tapaka tamin'ny teny arahana fa hisokatra sy asa indray ny orinasa SASM. Tombony lehibe ny fananana orinasa mifantoka ho an'ny tombotsoan'ny malagasy hoy ny tenany ka ampitsaharina araka izany ny fitokonana. Zao ny zavatra sosikevitra ho apetrako aminareo. Raha anao apeti-dofra vaovao zany tsika afaka atao zany fa zao mbola iandry afaka heritaona indray ve, mbola iandry afaka roviana indray ve vo andeha hitady an'ity olona hitatana an'ity. Hitako, sapako, fa mibesiny maro nangataka hoe sokafo ny orinasa sirama dia ho sokafantsika ny orinasa sirama tokoa. Fanapahan-kevitra izay noraisin'ny mponina tao Brickaville tamin'ny hafaliana tanteraka. Izy ireo no mahazo tombontsoa mivantana ny fisokafan'ny orinasa noho ny volofary efa miandry mpandray fotsiny sisa. Dia faly zay tamin'ny teny présidentako fa hoe nanosika ny SASM anokatra ny orinasa. Ka noho izany mampamboly anay dia miantaitra amin'ny fambolena. Manana tany 400 hektara ny orinasa SASM ahafahana mamokatra fary. Miampy ny fiara-miasa amin'ireo mpamboly izay manana eo amin'ny 510 hektara eo. Raha totaly dia misy eo amin'ny 500 sy 500 hektara ny orinasa ahafahana mamokatra. Manodidina ny 5,000 sy Real taonina isa-taona no vokatra ho azo amin'izany rehefa tena mihodina tsara ny orinasa SASM. Nanome toky ny hamoaka vokatra andrana ao anatin'ny valovolana ireo tompona andraikitra ao amin'ity orinasa ity. Zay zany ao amin'ny SASM dia efa vonona amin'ny fampandrosoana fampandehanan'ny orinasa satria amintsika miteny zao efa tonga eto an-toerana zany hoe eto Madagasikara mba tsy lazana hoe Tamatave sy Brickaville daholo ny matériel rehetrarehetra zay afaka ameno any orinasa ity. Fantatra kosa fa anisan'ny sakana tsy nahafahan'ny orinasa SASM nihodina ny fanembatsembana nataona tompona andraikitra ambony eo amin'ny orinasa sirama nivarotra ny tany izy ireo ka isakanan'izy ireo ny fihodinan'ny orinasa mba tsy hitsirihana ny fandikan-dalàna nataon'izy ireo. Tsy maintsy isy ny fanadadiana atao tamin'ny fivarotana ny tanin'ny sirama sy ny halatra fitaovana hita tamin'ny orinasa. Ho averina hodiniana kosa ny fizarana ny tombony amin'ny orinasa SASM sy ny sirama. Efa taonany maro kosa no nisy ny fiara-miasa teo amin'ny Madagasikara sy ny fanjakan'ny Belzika. Sehatra maro no hipetrahan'izany ka isan'izany ny angovo azo avaozina miezaka mampitombo ny fiara-miasa ny rotota amin'izao fotoana izao ka isina mpandraraha belge vitsivitsy tonga eto amintsika hitady fiara-miasa amin'ireo mpandraraha malagasy. Nanatrika ny fioran'izy ireo tamin'ity androany ity mo Iandry Lalaina Andriamasy Stefan Rakotomalala.
iray amin'ireo firenena nanampy any Madagasikara tamin'ny fahazona herinaratra avy amin'ny angovo azo avozy ny Belgique. No mare masovony Belgique monina sy miasa ny Tanzania izay miandraikitra antsika androany. Efa nanome lela vola 8 tapitrisa euro ny fanjakana Belge mba hanangana antsika folobe famokarana angovo photovoltaïque. Ankoatra dia roa amin'izao fotoana ireo mpandrara Belge no mampiasa ny volany eto Madagasikara. Itombotrany izany satria androany no niona tamin'ireo mpandrara malagasy ireo mpandrara Belge izay mandalo eto amintsika amin'izao fotoana. Sehatra samaro naliana azy ireo. La délégation est assez diversifiée, mais elle porte sur des secteurs qui sont, je pense... Ahitana mpikamana samihafa ny délégation fa iveriko fa mifandray mifandarana asa ny gouvernement tany sehatra asa ho an'ireo mpandrara Belge tongeto toy ny logistique, fitaterana, fahasalamana, bioteknôlôjia, teknôlôjia ny hita sy serasera, ny angovo, indrindra fa ny angovo azo avoziny, izay tena sehatra asa manavanina amin'ny Belgique ary antena nisy ny fiara-miasa matotra amin'ny firenena roa tonta. Pensons qu'il est possible de développer des partenariats mutuellement bénéfiques. Fandroany zao no nisina mpandrara Belge tonga teto Madagasikara ary mbola isy hatrany izany raha fanazavana azo tena nitoerana androany. Mbola hitoetra eto Antananarivo hatramin'ny rampitso izy ireo, fotoana izay tombony mety ho feon'izy ireo amina mpandrara malagasy na mpandrara vahiny mampiasa vola eto Madagasikara. Je souhaite à tous Sendikely ao anatin'ny dokam-barotra isika oriny izay no anarahantsika vaovao sosialy trangam-piarahamonina ary ny mikasika ny lafim-baovao hafa ihany koa. Mitoy ny logité ary anniversaire tosikany no hitondrana anao satria eny amin'ny 20 ny omby very izay tao anatin'ny 2 volana tany amin'ny faritra iny ka mampitaraina ny mponina ny tsy fandriam-pahalemana. Nisy ny velam-pandrika nataony brigady ny gendarmerie pirenena tany antoerana ka olona miisa 10 no voasambotra noho izay resaka alatr'omby izay ary andrandray ny commune Mercia Tosika ny ampitaovana ireo gendarme mba ahafahana mampiatra ny politika ny fanjakana momba ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ary eo ihany koa ny amerenana ny fatokisan'ny vahoaka ny mpitandro ny filaminana. Malaza, ankazon-dandy, fiantsonana. Isan'ireo fokontany 7 lasibatry ny alatr'omby ao anatin'ny commune Mercia Tosika tao anatin'ny 2 volana 20 ny omby very. Nisy ny fivoriana maika mikasika ny tsy fandriam-pahalemana ary taorin'izay naharay loharanom-baovao momba ny resaka fanafiana sy alatr'omby ny brigady ny gendarmerie aty antoerana. Nataony velam-pandrika ka mahatratra 10 ny olona voasambotra nanomboka ny 13 hatramin'ny 18 meteo. Ny efatra tamin'ireo no fantatra fa efa namita sazy tany am-ponja. Andalam-pikarohana kosa ireo 3 lahy voarohirohy ho atoto mikotrika ny alatr'omby any amin'ny faritry Mercia Tosika sy Arivonimamo. Ny anarany moa dia le vonjy dia misy koa le hoe haja mainty dia eo koa le naivo pasteur miaraka amin'le zanana sy zafikeliny amin'ny fito moa zany izay olona reo ary ireo olona reo no anarana verimberina manoloana ny fanaovana ny ataka amin'ny sy io alatr'omby io. Fantatra nandritra ny famotorana fa eo anelanelany amin'ny 10 ralina hatramin'ny 4 ora maraina ny fotoana natanteran'ireo olon-dratsy ny alatr'omby. Karazana tambazotra izy ireo satria misy ny mpiara-miasa amin'ny mpivarokena raha ny fanampim-baovao avy amin'ny zandary. Misy zany ny olona mpitsirika, misy koa ny mangalatra ary misy ny mivarotra an'izy io. Ka ny tetika avy ataony amin'izany moa dia ny fanaovana ny fisafoana amin'ny arabe ary indrindra ny vidinana eny fotony any ambanivohitra mba ahitana ireo mpanao ratsy sy azahoana koa ny feon'ireo vahoaka. Misana commune misa enina sy fokontany 19 ny brigadin'ny gendarmerie eto Mercia Tosika. Etaeta ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana noho izany ny amatsiana fitaovana ny mpitandro ny filaminana. Ho fanatanterana ny politika ny fanjakana momba ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana isan'izany ny alatr'omby. Le gendarme isola be dia tena efa miasa ry zareo eto fa noho le ara-pitaovana dia nandray miravoravo-tanana raha miangavy re zahay satria tsy ho vitan'ny commune mihitsy misahana isaky ny metsika raha misy arrestation atao hoe anome tobile na anome moto tsy ho araka na ny dépense amin'ny resaka carburant sy ny sisa. Androany kosa noho ny atrika fampanoavana izy 10 lahy voarohirohy noho ny alatr'omby tany amin'ny faritry Mercia Tosika. Fa natratrarana menaka fanorana baume relax sandoka mahery ny 700 teny Anosibe ary ny alakamisy teo
olona efatra no voasambotra ary voaroroy amina fanapariana ny entana. Nitondra fanazavana ny mpivarotra hafa fa tsy tompon'antoka tamin'ny fanaovana osika ireo voasambotra saingy ny varotra entana tsy fantatra. Moravahana kosa nefa ny entana tena izy sy ny osika hoy ny mpivarotra hafa. Drasy Alinjaraveno sy Anjara Kotonoray no mitondra izay vaovao izay. Miisa 3,700 ireo menaka fanorana Bomrelax Sandoka sarina teny Anosy. Tompona andraikitra amina orinasa iray natsikaritra ny fisian'ireo entana ireo no nandefa fitarainana tany amin'ny polisy ka nidina ifotony nanamarina izany ny mpitandro ny filaminana. Vao marina tokoa ny fisian'ny entana osika ny paritaka tamina tsena miisa 4 teny Anosy ny alakamisy lasa teo. Nosamborin'ny polisy avy hatrany ireo mpivarotra sendran'izy ireo. Lasa reto le osika reto indray no lafo midin'le olona raha oharina amin'le tena vokatra tena izy satria mihazy zany le osika somary moramora kokoa angamba ny vidiny. Etsy ankilany nitondra fanazavana ny mpivarotra hafa fa tsy tompon'antoka tamin'ny fanaovana osika reo voasambotra saingy ny varotra entana tsy fantatra. Zay zany rehefa ety tsy voatery maka entana any amin'ny grossiste fa be da be ny sinosy-karana maniraka olona ety livrany entana mba hampamoramora an'ilay fiara-miasa dia misy milivra an'ilay Bomrelax koa ety dia zay maka fotsiny zay tsy mahay manavaka dia rehefa mandalo io any izy ny hitanay fa raha ohatra hoe tampotampoka ohatr'ireny dia tsy hita tsony izy. Numéro 1 koa zao lasa tsy nandeha tsony tsy haiko hoe fa enoeno ve ilay sisyon-dresaka tsy mpamokatra zany zay tsy nanamboatra an'ilay izy mihitsy zay nefa nampanaelo ilay namanay zany tena tonga dia nalaina dia nidina violon-tany dia tena laina baraka ohatra ireny ilay izy koa ny tratra ty hono somary vitsivitsy fa tsy be da be araka ilay lazainy gazety hoe 700 isy. Nanapa-kevitra ny anajanona ny fivarotana menaka fanorana Bomrelax izy ireo tao aorian'iny zavanitranga iny mba hisorohana ny mety azona entana sandoka. Misy amin'ireo mpivarotra any an-toerana kosa no milaza fa mora vaina ireo entana tena izy sy osika. Le fandorondra reo an'le izy hafa mihitsy le d'origine le izy dotra an'le izy le sachet an'le izy hafa mihitsy le d'origine. Nanambara ny fikambanana piaro ny zomim-panjifa fa ialohany lalàna ny fanaovana osika amin'ny atambarotra. Mety avoasazy onitra miampy fidirana tranomaizina mandritry ny fotoana maharitra ny fanaovana izany. Andrasana izay ho toy ny fanadihadiana tao amin'ny mpitandro ny filaminana ahafantarana izay tena atidoha-miketrika amin'ny fanaovana osika toy izao. Fa miantso ireo olona nitory azy himettra ilirana zavantatovo na himettra olona lahy ho tonga hiatrika ny fitsarana izay ho atao eny amin'ny lapan'ny fitsarana Anosy Rapitso. Raha efatra no tsaraina mandritra izany ary manantena ny fahendren'ny mpitsara maefa amin'ny fitsarana ny raharaha himetra olala Fenoaja Ariana sy Zora Andriansalama no nanao izay fanadihadian'izay. Rehefa nato tamin'ny asa mampisolo vavazy nandritra ny roa taona i maître Olira Zafinjatovo dia ho tsarana rahampitso ny raharaha mahavoakasika azy. Matahotra ny hiatrika ny fitsarana ireo mpitory azy araka ny nambarany ka miantso azy ireo izy mba hijoro ka ho eny amin'ny fitsarana rahampitso. Manasa an'ireo membre en ordre des avocats reo tena sy indrindrindrindra particulier les bâtonniers. Raha lehilahy dia tongava satria eo ny fankahitatsika ifanazava eo maso tsara tena professionnel an'ity raharaha ity dia hitsara amin'ny fahamarinana ry zareo satria hiaraka eno dododoly ary anatin'ny lalàna amin'ny rariny sy ny etsiny ahitana lezika noho izany aza misy isany hoe mandosondosotra zany fa tongava raha lehilahy. Amin'ny cour d'appel toute chambre réunie tsara rehetra amin'ny cour d'appel zany amin'ny mpamoaka didy no hitsara an'izy fa tsy fitsarana tsotsotra fa tena fitsarana lehibe mihitsy satria izy rehetrarehetra no avy eo hitsara an'izy. Raha efatra no mahavoasaringotra an'ity mpisolo vava ity ka mahatonga azy ho tsaraina. Ny telo voalohany dia ireo mpifanandrina aminy tamin'ny raharam-pitsarana hafa no nitory azy. Ny faharoa kosa dia ny filohan'ny holavitry ny mpisolo vava no nametraka ny fitoriana nandritra ny fikirakirana ny raharaha mikasika ny Claudine Razaimamonjy. Rahampitso amin'ny roa ora sy sasany ao amin'ny varavarana fahaefatra no anaovana ny fitsarana. Arahina ny mety toy ny raharaha. Fa gadra rola kosa no tafatsoaka ny fonja tao Vohitany ao amin'ny commune Ejeda district ny Toliara ny Zomalasa teo. Izy ireo izay voaheloka gadra mandrapahafaty noho ny von'olona tamin'ny taona 17 ratsahiviny. Tsy misy hatreto ny fanazavana voaray mikasika ny fomba ny voan'izy ireo ny fonja efa miroso amin'ny fikarohana azy ireo kosa ny tompona andraikitra amin'izao fotoana izao. Pierdina Razafindra manana sianja rakoton'oray.
Ny zoma lasa teo no tafatsoaka ny fonja tao vohitany ao Toliary, Rambo sy Alain. Tsy nisy nahatsikaritra ny fomba ny voan'izy ireo ny fonja raha ny tatitra voaray hatreto. Nandritra ny fotoana izay natongava ny fianakaviany ny Arambona angataka ny amindrana azy ireo aty afaha no nahafantarana fa tsy tao intsony Rambo sy Alain. Raha ny tokony ho izy mantsy dia ho tsy afaha izy roa lahy ireo no tokony hamita ny sazy saingy nafindra tampoka tao Toliara. Fifanolanana arabola teo amin'ny Alain sy ny sakaizany Tina Iko no anton'izao raha tsy ahivina ny taona 17 raikitra ny fitifirana teo amin'ny Alain sy Iko ka namony ainy vokatr'izay Tina izay tao anatin'ny fiara niaraka tamin'izy ireo. Rehefa mandeha moa amin'izao fotoana izao ny fikarohana ny Alain sy Rambo mangataka fiara-miasa amin'ny tsirairay kosa ny tompon'andraikitra amin'ny fanomezana vaovao mikasika azy ireo. Lafi ny fampianarana ho atsaraina ny fomba fampianarana eny amin'ny anjerimanontolo-panjakana eto Antananarivo ny tariny kabinetra Androany. Ezaka voalohany ao anatin'izany ny fanomezana connexion maimaimpona ho an'ireo mpianatra ankoatr'izay betsaka ihany koa ireo fanatsarana mbola andrasana amin'ny fanendrena ny filohan'ny université vaovao. Izy moa ny lanonana ampahafantarana ny filohan'ny université vaovao io amin'ny fomba ofisialy izay ho tanterahina eny Ankatso amin'ny alakamisy ho avy izao. Trasel Nzarafeno sy Aina Raon. Na fampiarana ny rafitra LMD eny amin'ny université Panjakana ka omendaza ny fikaroham-pianatra hoy ny talengy kabinetra n'université Antananarivo. Ampitomboina araka izany ny fahafahan'ny mpianatra rehetra eny Ankatso mikaroka amin'ny alalan'ny internet manomboka izao omena connexion mamaimpoana ireo mpianatra. Efa nezana misy borna wifi be dia be ty zany hoe mazava ho azy ho gratuit amin'ny mpianatra tsy fandaminana fotsiny tsy maintsy misy rehefa avy eo miresaka fahafahana miditra amin'izy mba tsy midretra ny olona tany ivelany koa afaka hiditra amin'izy. Mazava ho azy ho an'ny mpianatra angamba tsy dia hisy tsony ny fitarainana hoe tsy afaka mikaroka satria araka ny nazavaiko anatin'ilay système LMD ny mpianatra anisan'ny tena mikaroka be da be ao anatiny. Indrindrandrindra koa ny mpampianatra dia enseignant chercheur mikaroka koa ny mpampianatra anisa zatra takin'ny mpampianatra koa ahafahany manatanteraka ny asany amin'ny mampikaroka anazy koa. Misy manantena fa iroborobo na safikaroana. Filoha vaovao indray no hitantana ny université Panjakana Antananarivo izay ao ampahafantarana ofisialy amin'ny alakamisy ho avy izao. Eo amin'ny esplanade université Ankatso no anatanterahana io lanonana io izay ohatrian'ny tompona ndraiky mpanjakana maro. Ny anatanterahana ireo fanatsarana vindavindaina rehetra ireo no andrasana amin'ity filoha vaovao ity hoy hatrany ny tompona ndraikitra. Miisa 3,740 ireo mpianatry ny université Panjakana eny Ankatso isa izay navoaka ny volana Martsa teo. Na izany aza fantatra fa mbola betsaka hatrany ireo mpianatra afa-panadinana baccalauréat no tsy afaka manohy fianarana eny amin'ny anjerimanontolo no nisa voafetra raisin'ny université Panjakana. Hodiniana manokana hoy ny tompona ndraikitra ny ampiarana ny fampianarana amin'ny alalan'ny fifandraisan-davitra. Ao anatin'ny fandaharana asa fanampina ny mponina dia nomen'ny orinasa Star Madagasikara Pompondrano ireo fokontany 4 ao anatin'ny distrikny Ambatolampy. Isan'izany fokontany Ankidodo faharoa Ambodidrina Nazareta ary Andohany Farihy notokanana ny talatalasa teo izany ka pona maheriny roa alina no azo tombotsoa amin'izany fotodrafitrasa izany. Dia arahana fanampim-panazavana entiny tompona ndraikitry ny serasera eo anivon'ny orinasa Star Madagasikara. Izy io dia fiara-miasa izay rana miaraka amin'ny commune mba fitsinjovana ireo olona izay mipetraka eto Ambatolampy satria maro ireo fokontany izay mbola tsy nahazo famatsiana rano na hoe tsy manana rano isan'andro rano fisotro madio izay voatery maka rano eny amin'ny vovo na mandeha matsaka rano amina toerana lavitra be dia noho izany dia namaly ny antso zareo ny Star ka nanotra ireo fotodrafitrasa ireo. Anivelany andray tao aorianany namoahany fitsarana momba lalam-panorenana ny toerana ny vokatry ny fividianana filoham-pirenena ao Indonésia dia nidina andalambe ny mpanohana ny Prabowo Subianto kandidata fanandrana tamin'ny Joko Widodo izay voafidy indray ho filohan'ny Indonésia. Nisy araka izany fifandonana teo amin'ireo mpanao fihetsiketsehana sy ny mpitandro filaminana ka vokatra izany enina no namony ainy ary ampolony kosa no voasambotra. Nafapana ny toetra raty eto Jakarta renivohitry Indonésia alina. Raikitra ny fifandonana teo amin'ireo mpomba ny Prabowo Subianto sy ny mpitandro filaminana. Vokany olona enina no namony ainy raha nitatitra avy amin'ny gouvernoura eto an-toerany.
tsy manaiky ny valim-pifidianana vonjimaiky navoaka ny komisiona misana ny fifidianana eto Indonezia mantsy ireto mpanaradia ny Probao Subianto ireto ka io nahatonga ny fifandonany. Voka-pifidianana vonjimaiky izay manambara ny fahalaniny ny filoha teo aloha Joko Widodo tamin'ny fifidianana filoham-pirenena rehefa nahazo 520 isanjato. Ankoatr'ireo namoniainy dia fantatra ihany koa fa manodidina ny 20 teo ireo mpanao fihetsiketsehana Luxembourg ny mpitandro filaminana noho ny fioara-pefy. Voatery niditra antsehatra nanoloana io fifandonana teo amin'ny polisy ny mpanao fihetsiketsehana io moa nitafika eto Indonezia. Nanao valandresaka tamin'ireo mpanao gazety tao an-toerana ihany koa tetsy andanin'izay ny candidat Probao Subianto ka nanamafy fa tsy manaiky ilay voka-pifidianana ary hitondra izany ny anivo ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana eto Indonezia. Ao Venezuela kosa indray dia mbola mitana ny heviny amin'ny tia amitsorana ny fahefan'ny fitondrana Maduro ao Venezuela. Nanambara mantsy Nicolas Maduro fa anomana fifidianana solombavam-bahoaka mialoha ny fotoana ao an-toerana ahafahany mahazo indray ny toerana betsaka indrindra ao amin'ny anteny miram-pirenena. Etsenkilany kosa nanamafy ny fanohanana n'ireo mpanohitra ny fanjakana Amerikana amin'ny analana ny Nicolas Maduro eo amin'ny fitondrana. Face à ses partisans, le président du Venezuela, nanao fanambarany Nicolas Maduro fa anomana fifidianana solombavam-bahoaka mialohan'ny fotoana eto Venezuela. Ny andray an-tanana ny anteny miram-pirenena venezuelana no tanjona amin'izany ny famakavakana nataon'ireo mpandalina politika. Ny mpanohitra mantsy no mitana ny larana voalohany eo amin'ny anteny miram-pirenena amin'izao fotoana izao. Nous allons organiser des élections. Hikarakara fifidianana isika homentsika fahefana sy asina ny androm-panjakana tokana izay tsy nanan'izany nandritry ny 5 taona. Homantsika ny fifidianana ireo olona izay mendrika ny hoe ny amin'ny anteny miram-pirenena. Hita eo izay tena manana ny fanohanana ny vahoaka no hita eo izay andresy. Saivina fa nanomboka tamin'ny taona 17 no tsy nanana fahefana mampanao lalàna azy tsony ny anteny miram-pirenena eto Venezuela. Ny androm-panjakana misahana ny lalam-panorenana eto an-toerana no namindrany izany fahefana izany. Ity farany izay tokony hanomana ny fantsina ny lalam-panorenana hovidiana amin'ny volana aogositra ho avy izao, saingy tsy mbola misy tolo-dalàna nampahafantarina ny vahoaka mandraka ankehitriny. Ny fitondrany Maduro etsy andany no manohana azy. Araky ny fanamby ny filohan'ity androm-panjakana ity dia no hitarina hatramin'ny farany taona 2020 ny fotoam-piasan'izy ireo. Ankilan'izay kosa ny aona tamin'ireo tompona andraikitra avy amin'ny fanjakana Amerikana ny avy amin'ny mpanohitra ao Venezuela ny alatsinainy lasa teo. Nilaza izy ireo fa vonona hanampy ny mpanohitra Etazonia analana ny Nicolas Maduro eo amin'ny toerany. Faheverana tao an-toerana isika ankatoko ny fetiny reny izao misy ny tolotra izay ataon'ny tranombarotra Le Colisée etsy Atsiadana izay hoarositsika aminao izao. Amin'izao ankatoko ny fetin'ireny izao dia miavaka ny tolotra ho an'ny tranombarotra lehibe Le Colisée ety Ampasan'ny Malo. Dia manome fihenam-bidy 20 à 50% ho antsika rehetra izay tonga manjifa eto amin'ity toerana ity. Miisa 70 ireo box eto amin'ny Le Colisée izay samy manana ny mampiavaka azy avokoa. Tena maro tokoa ireo karazana entana eto amin'ny centre commercial Le Colisée Ampasan'ny Malo. Ao ireo karazana kilalao anankizy ho antsika raha te hijery kilalao isika dia misy maro azo isafidianana. Ao ihany koa ny salon de beauté, misy salon de beauté eto amin'ity toerana ity. Ao ihany koa ireo karazana vêtements maro isan-karazany ary ao ihany koa ny karazana chaussure, jupe na robe ho antsika rehetra izay mitady an'izany amin'izao ankatoko ny fetiny izao dia maro isafidianana eto amin'ity toerana ity ary ao ihany koa no ahitantsika ho antsika rehetra izay tia manjifa ny vita malagasy dia misy karazana ara malagasy be dia be maro isafidianana ihany koa eto amin'ity toerana ity. Ao ihany koa ho antsika rehetra izay tia mikarakara zaridaina dia misy karazana voninkazo maro ato ary misy karazana pohana décoration maro ihany koa afaka isafidianantsika rehetra tsakanavaka zao. Ao ihany koa ireo karazana bijoux maro samihafa, karazana montre, téléphone, karazana ordinateur, imprimante maro isan-karazany. Ety Ampasan'ny Malo lalana mivily ho any Ankatso no misy ny Le Colisée.
malalaka dia malalaka tsara ny parking ho antsika rehetra izay hitsidika eto amin'ny centre commercial Le Colisée sy ny Shoprite dia tena malalaka dia malalaka tokoa ny parking. Ny lalana mitsofoka dia avy eo amin'ny Jovena Ancran ohatrinareo no miditra dia miditra makany amin'ny toerana malalaka be iny tena tsara dia tsara tokoa raha ny parking ato sady tena assuré mihitsiny ny parking eto amin'ity toerana ity izay mikasika ny Le Colisée ary taorin'izay no anarahantsika ny dokam-barotra saingy mialohan'izay ampatsahivina aminao aloha ny zavatra nitranga ny vaovao izay nitranga tamin'ity takariva ity isokatra afaka valovolana ny orinasa mpamokatra siramamy na ny Sasma ao Brickaville orinasa ho an'ny olona Rivo Mahery ny fisokafany ity orinasa ity ary fantatra ihany koa fa ny vondrona Sadek hatreto no sehatra Mpanaramaso ny fifidianana iraisampirenena nilaza no vonona ndray anjara amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka olona folo kosa no voasambotra no ny resaka halatromby tany imeritra atosika magnataka ny hampitaovan'ireo zandary sy ny tompon'andraikitra ny fotony mba hisorohana ny asandahalo ary farany natratra menaka fanorana bombe relax sandoka maheriny 700 ny polisy ny alakamisy teo ka olona 4 no voasambotra tamin'izany. Ireto kosa indray ireo zanam-pandarana miandry antsika ao anatin'ny tapany faharoa amin'ny logité amin'izao takariva izao. Ao anatin'ny portrait no anarahantsika ny tantarany tahiry lehilahy iray izay mpanao ireny make-up ireny. Zava-maniry iray no entina fantarin'ireo olona atao anatin'ny oyanao androany. Ary ao anatin'ny hafakely Céline Dion vahiny tao anatin'ny fandarana carpool karaoke sy ny fihetsika hafakely izay natao nandritra izany no entina amintsika indray atao anatin'ny vaovao insolite. Ndao anaraka dokam-barotra vetivety ary isika dia miverina eto indray manaraka ireny zanam-pandarana ireny.